Ilain'ny olona manana toetena diabetika ny fampiasana ny vatana isanandro. Farafakely ny tokony andeha tongotra 5-7 minitra isanandro mba ahafahany retsika miasa ara-dalàna. Nisongadina io nandritra ny fankalazana ny andro eran-tany hiadina amin'ny diabeta ny 17 Novambra, fa ny diabe ho an'ny diabeta kosa ny tanterahina ny sabotsy teo. Ny Amadiasy ny Lions Club no fanolotanana mba hoentina hanetsiketsika izany fitaizam-batana manoloana ny diabeta izany. Mampatonga ny club Lyon miaraka foana amin'ny Amadia dia satria ny Lions Club no anisany ataontsika hoe fosonana nametraka ny Amadiasy ny Madagasikara. Dia izany zany dia tsy misaraka mihitsy ny Amadiasy ny Lions Club. Dia fa maninona no manao lamarsy fotsika isaky ny 14 volana Novambra amin'ny fankalazana ny andro ny diabeta eran-tany, satria fantatry tsara zao fa ny fampiasana ny vatana dia anisan'ny hetsika anankiray ahafahana miady ireo diabeta. Ka raha isanandro zany tsika mahavita mandeha tongotra 5-7 minitra fotsiny dia efa ampy iarovanao amin'ny fidiran'ny diabeta amin'ny tsirairay. Tsy vitan'ny andro fankalazana eran-tany fotsiny ihany no hetsika atao ho an'ny Amadia fa mizaha isam-bolana ny retsika amin'ny tongotra izy ireo, ary 2 andro isaky ny faraparan'ny volana hanatanterahana izany ao amin'ny fobe toerany eto Tomasina.